Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Ho hamasinina sy ho tiavina anie ny fo masin'i Jesoa ao amin'ny tabernakla manerana an'izao tontolo izao mandra-patapitr'izao tontolo izao. Deraina sy ankalazaina mandrakizay anie ny fo masin'i Jesoa anio sy mandrakizay. Victoire Rasoamanarivo Olontsambatra, mivavaha ho anay. Ry Andriamanitra Trinite Masina ô, fantatrao tokoa ny fanajan'i Victoire Rasoamanarivo ny Sakramentan'ny Fiangonana. Ohatra ho anay laika tokoa ny fitiavam-bavaka nananany, ny halemem-panahy, ny faharetana sy ny fandeferany. Koa ampio izahay hahay hanatanteraka ny sitraponao eo amin'ny seha-piainana ikatrohanay tsirairay avy. Amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Tomponay no angatahanay izany. Amen. Rainay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro. Avelao ny fahotanay, tahaka ny namelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azon'ny fitaoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria, feno hasoavana ny Tompo ao aminao. Nosoavin'ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina Jesoa nateraky ny kibonao. Masina Maria, Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Tahaka ny teo aloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Vavaka ho an'ny JMJ Madadis. Andriamanitra Rainay ô. Entanin'ny Fanahinao Masina izahay ka midera sy misaotra Anao. Tsy misy miafina Aminao ny fiainanay tanora, ny halemenay sy ny hafanam-ponay. Miredareda ao anatinay ny faniriana te hamaly sy hanatanteraka ny antsonao miantefa aminay tsirairay avy. Araka ny fanentanan'ny Papa Joany Paoly faharoa manao hoe, Miezaha ho tanora tia vavaka, mandray andraikitra, mahay miafy sy mifampizara, tsy hivily amin'ny lala-mahitsy, ho tanora apôstôlin'ny tanora. I Jesoa Zanakao ihany koa dia naniraka anay toy ny nataony tamin'i Masindahy Paoly nibebaka manao hoe, Mitsangàna fa ataoko ho vavolombelon'ny zavatra hitanao ianao. Koa ombao mandrakariva ny fahasoavanao izahay ry Ray, ary enga anie ny Fanahinao Masina hankahery sy hitari-dalana anay mba hahatontosanay izany iraka izany araka ny sitrakao. Miaraka amin'i Masina Maria, Renin'ny Zanakao, sady Reny no modely ho anay tanora, ary ireo Olomasina sy Olon-tsambatra mpiaro manokana ny JMJ izahay no mitalaho izany aminao. Amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Zanakao Tomponay. Amen. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.